Mbola maranantsika izay taranja bola lavalava izay dia mahakasika ny klioban'ny JCA Antohomadinika izay tsy manohy intsony ity fifaninanana ity. Maneho ny alahelony ary ny mpanazatra izany ekipan'ny JCA Antohomadinika izay. Etsy ankilan'izay dia mitondra fanazavana ihany koa ry zareo avy ao amin'ny ligin'Analamanga. Tsy isan'ny fileovana manohy ny faninanana intsony ao anatin'ny Top 14 ny JCA Antohomadinika noho ny sazy nilatsaka avy amin'ny ligin'Analamanga. Maneho ny alahelony noho izany ary ny mpanazatra an'ity ekipan'ny JCA ity. Zao zao zay mampalahelo le bay kely a, tsisy tsy afaka manao niniana zany mandrabatapitry ny taona, tsy afaka maka tsy afaka maka ary, ka amizay zao zay a de malahelo mafy de malahelo mafy mihitsy nataon'ny ligue satria trop loatra zany le sazy ataon'ny zareo aminay. Mba nandefa taratasy ihany zany zay tamin'ny fivorian'ny alatsinainy de izy moa tsy nanaiky an'le izy zany fa zay ny fanapahan-kevitry ny zareo. Tokony mba handinika zany izy ny tena marina e, eo amin'ny tontolon'ny rugby satria io nge fitazaina e, ianao ray aman-dreny ianao zany tokony mahatsapa hoe inona no tokony atao amin'le ankizy. Mitondra fanazavana momba iny fanapahan-kevitra iny ary ny filohan'ny ligin'Analamanga, Rakotomalala Fenohasina. Ny mahakasika ny JCA Antohomadinika manokana ao anatin'ny Top 14, manana ny efa nozaraina ny règlement de championnat sy ny règlement intérieur ny JCA Antohomadinika alohan'ny nanombohan'ny fifaninanana. Ao anatin'ny lalàna mifehy fifaninanana mihitsy ny andininy faha 12 milaza fa raha misy fileovana anankiray tsy tonga anatina lalao anankiray dia forfait avy hatrany izy ary tsy afaka manohy intsony ny fifaninanana. Ary raha misy lalao natao tany aloha zany dia foana avokoa ireo lalao rehetra izay nataony. Manaraka izany, misy sazy ara-bola izay alohany 500 000 ariary. Ireo zavatra anankiray telo ireo zany dia voalaza ao amin'ny andininy faha 12 anatin'ny lalàna mifehy ny fifaninanana. Dia izay zavatra izany no efa manana an'izay ny JCA Antohomadinika sy ireo fileovana rehetra anatin'ny Top 14 talohan'ny nanombohan'ny fifaninanana. Fampiharana fitsipika fotsiny araka izany no nataonay, hoy ry zareo avy ao amin'ny ligin'Analamanga.